Bijouterie Cynthia, Mivit Vlamin, Galerie Arena Antanmin, Box 15, si Box 37. Ticor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, Ticor, nous tenons libre JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Telma, Safid que numéro 1 Malagas, Manul Tawanaou. Falta fara kam non jaya tub classi tub kufa verde a sene non anaraka ni legite a chamni farani. Ave chenerde a turcha non i jovovoni sungada na tamniti anjuaniti anizanzania ni vovov zay ni changa tani Thomas sachite nisi ai chan tani ambulmadink Thomas ni umaraina io vokatriny fifanjevona tamin'ny famonona ny afo ary dia olona tery no nilatsany parpaint tamina trano iray nifanila tamin'ny trano lasibatriny afo io Matenyora araka ny fanazavana ny roa tamin'ireo olona ireo ary naratra mafy kosa ny fanteliny izay mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao Androany maraina tokony tamin'ny sivy ora no nandrehitra ity trano iray teto ambolomadinika 2114 an'i Thomasina ity vetivety dia nitangorona ny olona Nanasatra ihany koa ny fidirana tamin'ilay trano miarandoza noho ny fisindro fotodrafitrasa andalam-pandrenana manodidina azy. Trano iray hafa eo am-panamboarana, ny fanila tamin'ilay trano lasibatry ny afo no niteradoza ankoatr'izay. Latsahany parpaint nandrafitra ny trano ireo olona nifamaofao tamin'ny famonoana ny afo, maty teo no eo ny roa tamin'ireo, lehilahy 70 taona ary lehilahy iray hafa 50 taona. Nisy vehivavy ihany koa naratra mafy isan'ireo nilatsahany parpaint voatery nentina tany amin'ny toeram-pitsaboana izany manentana ny olona ao anatin'izay fananganana trano izay satria ny fananganana trano tsy mandeha amin'ny lohany izany ohatra zao 20 minitra vao tonga taty toerana ny pompita olona fiantsoana azy noho ny fahasahiranana miditra ty amin'ny atitanàna nefa ny loza ohatra zao raha malala fa mampalahelo tanteraka satria noho ny fahatarahan'ny fidiran'ny pompier no nampitangorona elan'ny olona ka niteraka n'ilay loza tsisy fandraisany amin'ilay hafa fa noho ny fianjerana avy any ambony trano andalam-panamboarana ny anjera ty amin'ny olona nijery ny zava-misy a court-circuit no voalazan'ny mpitandro ny filaminana fa nitarika ny hafa ankoatr'ireo entana dia fantatra fa misy vola antapitra izany ihany koa lasa lavenina dia ny andohan'ny hafo a arak'ilay tatrakongana court-circuit ny izy Kayinmu di kutongan di kusir. Iwa sa di tisar sa mamirna, wajib kita di Thomas. Di kusir kuya, di mengan dalam sisakan di sisakan di Irlat Hawa Chau di awak Apesen. Nako misal di Brasma Suvaz ni, di tera di kusir kuya. Ka arah di tato tunggu sa arah kusir kuya. Kusir kuya. Efa misokatra ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity satria tsy fantatra na fanahininana tamin'ny fomba ahoana no nilatsahan'ireo briks mentra nandritra ny fifanjevoana tao anatin'izay famonoana ny afo izay Indro ary atolotranao indray ny antotanisa maneo ny fivoarany tsy mikaretina koronavirus eto Madagasikara Efa nanika ny 100 ireo olona voamarina fa maty ny koronavirus amin'izao fotoana izao olona misa 5 indray no fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina raha araka ny fitiliana nivoaka io atoandro io ny ampy iray ireo olona manana fahasarotana eo amin'ny soritra aretina izay tafiakatra 5/20 amin'izao fotoana izao ary dia fantatra ihany koa fa mbola eto Analamanga ny fohibeny io tsy mikaretina korona io andao ary arana ny antsipriana izay Ny amin'ny telo ireo olona namony ainy vokatry ny COVID-19 teto Madagasikara avy eto Analamanga ny iray iratoka avy any amin'ny faritry Dianasy Matsiatra ambony ny roa ambiny. Napiakatra ny isany maty 50 araka ny tatra ofisialy io atoandro io.
Bula na itana changa na COVID-19 misa di memsi fulo njwanka avetona la manga ni efa chambi mpulta mnizani. Mamse kusa fati mbula vofeni COVID-19 achetu, nuiza mparita kamni tuera na marsa miaf, tuwa ni automas na izai mbula na itana changa irai. Misa telo tau ambatu njazak, ruwa fatani fiana ratzu, ari efa chafat fafitfunani. Na itana changa misa ye na kusa tani ansui, ru tani manjtzar, telo tani porberje, irai tola nyaru. Enina morondava, telo antsirana voalohany. Misy fito amin'ny telopolo ny fitiliana PCR ary zato ny gene expert nahafahana nahita ireo olona ireo. Ny fanaovana fitiliana izay nahitampidiana ny an-trano tato ato. Ny ampy 70% ny isan'ireo olona sitrana somantsara ka afaka namonjy ny toeram-ponenany. Ny 10 teto Analamanga, 70% tany amin'ireo faritra hafa. Ny apaikatra ny isan'ireo sitrana somantsara ho 15% sy 700 sy 3000 sy iray alina. Mitohy hatrany kosa ny fanajana ny fepetra rehetra noho i Madagasikara tsy mbola nahavoafeny tsy mikaretina. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray efa vonona ny ankamaroany ireo fobe mpanadinana indray ireo ankizy hiatrika ny fanadinana CPE amin'ny talata ho avy izao. Tazana ihany koa fa efa nisy ireo ray aman-dreny mitondra ny zanany ijery ny efitrano anaovana fanadinana na dia mbola tsy afaka nandray izany aza ny ankamaroany ireo fobe mpanadinana tamin'n'ity androany ity. Fui be panadinana miisa roa amby efapolo no nomanina andraisana ireo mpianatra hiatrika fanadinana CPE manerana ny faripiadidiana Antananarivo. Rehefa katoka tahaka izao ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana, fomba fanaon'ireo ray aman-dreny ny mitondra ny zanany mijery ny efitrano hiatrehana ny fanadinana. Tsy misy fanomanana firy intsony fa ny mampifalifaly ny ankizy sisa no atao mba hahatonga azy ireo tsy atahotra eo ampiatrehana ny fanadinana. Fanomanana angamba sisa atao ohatrany hoe atao ohatrany kilalao sisa mba tsy terena intsony satria tsy fatsy anatiny fampidirana zatra vaovao intsony zany zao fa efa famerimberenana n'le efa nampianarina anazy hatramin'izay dia atao ohatrany kilalao fotsiny ohatra hoe adika dinina amin'ny fotoana ohatra inona dika zao firy ny safaritany firy ny sandraision ohatr'izay amomo amin'le tsy hoe ampianarina be izy fa nytanitaniana fotsiny ohatr'izay. Vitsy ny fotoana ny atrehan'ireo ankizy anala fanadinana CPE ny fampianarana tany an-tsekoly tamin'n'ity taona ity. Hanampiana ny lesona nalaina fotsiny tany ampianarana, ny famakiana boky sy ny fampianarana kely omeny ny ray aman-dreny any an-tokantrano sisa no entina izy ireo miatrika izany. Araka teo zava-misy teto firenena dia tao an-trano ny tena be da be. Izany hoe ny tany ampianarana nalaina daholo izay exercice ny leçon rehetrarehetra tany ampianarana dia nitaty an-trano amin'izay no naraha-maso nitady koa ianao mividy boky mitady ireny le amidy miaraka gazety ireny misy an'le sujet tipe miaraka ny correction ireny dia ireny ny naraha-maso ny ankizy isan'andro. Hita hoe efa vonona avokoa ireo fobe mpanadinana eto Antananarivo renivohitra androany amin'ny fandraisana ireo mpianatra hiatrika CPE amin'ny talata. Ho fandaminana manomboka amin'ny alatsinainy ny ankamaroana izy ireo vao andray ny fijerena efitra ny mpanadinana. Eo amin'ny lafiny fitaterana kosa indray, niverina ny sokatra nanomboka androany ny tompiantsonana eny Andotapena ka toerana izay natokana sy andrasana ny zotra nasionaly izay mampitohy Antananarivo sy Toamasina amin'ny faritra atsinanana izany. Fiaramandinany Empolo Sahady no niainga tamin'ity androany ity raha teny an-toerana nijery izany ny mpanao gazetinay Iaina Rabarso sy Stefan Rakotomalala. Nanomboka androany ny fiverenan'ny zotra mampitohy Antananarivo sy ny faritra antsinanana. Efa maro sahady ireo olona tonga teny amin'ny tompiantsonana Andotapena ka androany maraina hiazo an'ny Toamasina. Misy ny andeha hamonjy fodiana fa tavela teto noho ny tsy fisokafan'ny lalana. Ao kosa ireo andeha hiala sasatra sy hamangy fianakaviana. Sendra nandeha kely taty izay ny zavatra natao taty tonga tavela taty. Tena enjana be mihitsy. Fa zao zany rehefa hoe andeha ody dia faly indray e. Tamin'le misy le filazana tamin'ny oviana iny tamin'ny lahady alina iny. Tamin'iny zany nahenao an'ilay izy dia tsy andro mihitsy ary tamin'iny ohatra misy famadika kely hoe larobia e, sabotsy e. Dia efa nanantena be ny larobia na dia nizaza tany ary efa nanantena hoe larobia mody. Dia nefa zao ny embotra indray. Dia hoe amin'ny fito maraina nefa hatramin'izao mbola eto ihany.
tsy haiko hoe inona no mahatonga an'izany. Tena faly, tena faly, sady salama no afaka hijerany zanako hoe salama, satria izy koa le niboka tany tamatavy, momotsena fahasoavana be ihany koa zay fiterahano maly. E tsy andro mihitsy, tena tsy andro mihitsy. Ndeha ody ale izy aloha tena hoe mafimafy ihany le cinq mois zay. Mafimafy ihany le cinq mois fa hafa ihany marina ny tamatavy. Fa izy ndray milama ihany nety fa milama. Mbola vitsy kosa ny mpandeha raha oharina amin'ny mahazatra hoy ny tompon'andraikitry ny kooperativa sy ny mpamily tafaresaka taminay androany. Misy aza ny fiara tsy nahafen' olona mihitsy ka voaterina hiemotra ho amin'ny rampitso indray ny fiaingana. Raha ny fantamiana eto aloha treto dia azo lazaina hoe milamindamina ihany aloha treto, ary ny anankiray zay aloha mbola azo lazaina hoe mbola vitsy ny olona namalanilanitra, satria tampotampoka ho an'ilay olona no mbola fandehanana amin'izao fotoana izao. Zao a, zaho tsy manao vatsy tamatavy Tananarivo fotsiny, na double ary lisansako tao anatin'ny dimy volana sy tapany zao zay a, andro any vao hiasa, nefa zay ary mbola tsy lasa mihitsy, satria tapitra ihany ilay olona teo. Ohatrany betsabetsaka dia tapitra tsaiky zay fa hoe mety fara volana mbola tsy nandray vola angambany. Fa mbola tsy nandeha indray dia rapitso vao mandeha zany zay. Tsy feno, efa misy fe zay anaky valo zany tokony andeha androany a, anaky efatra ihany olona lasa androany. Tsy niova ny saran-dalana, mijanona amin'ny teo aloha ihany koa ny isan'ireo olona mandeha anaty fiara iray. Ny fandaminana kosa no nasim-panovana kely ho an'ny tompom-piantsonana. Tsy maintsy mitondra taratasy fanamarinana avokoa ny mpandeha rehetra toy ny dika mitovy amin'ny karapanondro. Misy ihany koa ny antsoina hoe caisse unique, izay toerana iray ahafahan'ny mpanjifa mandoha ny saran-dalana ahafantarana ireo mihitsy hanova izany. Ho amin'ny androany manokana, fiara 60 eo no vinavinaina hanainga miaraka amin'ireo mpandeha miisa 20 sy arivo. Mahazo tombontsoa lehibe zany amin'ny caisse unique io dia ny mpandeha, dia ny faharoa ny kooperativa, dia ny fahatelo a ny mpampiasa vola, zany hoe ny tompona fiara dia anisany tena mahazo tombontsoa amin'ilay hoe caisse unique, satria tsy misy tsony fivoavan'ny frais, voatazontsika zany le frais zany a androany. Ma caisse unique azy dia toerana tokana no andraisana ny frais. Le toerana moa sarotra le hoe toerana, satria ny caisse zany mety hoe caisse 20 eo na 10, fa le sistema tokana, zany hoe le frais saran-dalana tokana. Hatreto aloha, manomboka amin'ny 6 maraina hatramin'ny 12 atoandro ihany no ora ahafahan'ny taxi brousse miainga, ary tsy maintsy manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana. Isan'izany ny famindrahana fanafody ny fiara alohan'ny idiran'ny mpandeha. Fa mbola mitohy hatrany ny ady amin'ny koronavirus eto Madagasikara, mbola mitohy ihany koa ny fanampiana ho an'ireo mila izany. Mitaraina ireo mponina sasany ary tamin'ity androany ity, toy ny teny amin'ny fokontany Alarobia Ambohiniloha noho ny anaran'izy ireo, izay voasoratra ao amin'ny lisitra tokony sitraka ny fanampiana, anefa nambaran'ny lehiben'ny fokontany fa tsy tao anatin'izany ny anaran'izy ireo. Araka ny fanambaran'ny lehiben'ny fokontany ihany koa, dia ireo izay nahazo tosika fameno dia tsy mahazo ny vatitsinjo intsony. Olana maro samihafa no hitaraina ny ankamaroan'ireo olona eny anivon'ny fokontany manoloana ny fiandrasana ny fizarana ny vatitsinjo andihan'ny faharoa nampanantenainy ny fitondram-panjakana. Tsy mazava ary mivadibadika isaky ny tranga hitarainana ny fanazavana omeny eo anivon'ny fokontany hoy ny sasany tamin'izy ireo. Ho an'ny eto Alarobia Ambohiniloha manokana, misy tamin'ireo noraisina anarana ary tsy mbola nisitraka fanampiana mihitsy no tsy mbola tafiditra indray ho an'ity andihany manaraka ity. Eo lisitra eo zany tokony izy mahazo ireo mahazo fanampiana, fa fa nisy resansement zany natao teo hoe izavy le olona mahazo ireo dia efa vita le resansement, dia ireo zany mahazo an'ilay fanampiana. Efa nizara teke zany zareo a, dia maly dia alefa any an-trano, dia avy eo misy fizarana indray tany amin'ny avelan'ny tokontany. Zay zany le nanao arrangement zany tany amin'ny fokontaninay, dia tsy taony anarako, nefa le olona iray tanàna taminay zany a nahazo tike daholy, dia zarery ny tsy tao anatiny, dia nandeha tamin'ny maly zay a niverina taty, dia hoe miverena an-tranona rehefa zaraina isaka ny trano ny tike anareo, dia niverina tany an-trano zay a, dia tsy tonga tany rehefa tamin'ny 6 ony zareo a teny Ambodimanga zaran'ilay izy, nefa zay najanona tao an-trano zany. Hitako zany ny anarako a fa tsisy tike anao anatiny ao,
De laza moa zareo hoe manova photocopie-n'ilay karapokotany anaovana réclamation. Fangaro le izy, fangaro le listra an'le olona satria misy ohatra zao adresin'le olona anarana afany ao ohatra zao na zao ny laran'le fokotany toerana nefa anaran'olo hafa nipetaka ao. De ohatr'izay ny fahafantarako anazy hoe fa madika zany le izy fa tokony azo daholo zany le soratra anarana satria le mbola tsy nahazo mihitsy ange mahatonga an'le olona mikorotana hoe andeha jeriny anarany. Na izahana tsy nisy nodinganina ny tokantrano tsirairay nandritra ny fidinana ifotona ataon'ny ministera ho io kosa ny avy eo anivon'ny fokontany. Na izany aza dia misy amin'ireo olona ny mandiso ny mombamomba azy ireo raha ny fanazavana ka mety antony sy ny fifangaroana. Ireo ny vokalisitra irery any kosa no notsindriny fa mahazo ny fanampiana raha toa ka mitondra fanamarinana mombamomba azy ireo. Mety a efa nisitraka n'le tosika famena olo izy dia hitanay ety le izy a dia tsy possible misy afaka homenay satria sady mahazo tosika famena izy mbola azo n'ity vatsitsinjo ity. Zay ma manana an'le prof hoe efa nahazo izy nefa izy tafiditra tao. Raha ohatra ka misy ao ny anarany a dia verifena miaraka amin'ny mpiasa ministera hoe io ny anaran'le olona fa fandosoana eo amin'le resaka ohatra hoe loatrano. Iny tsy problema fa miainga amin'ny anarana sy mombamomba azy rehetra mety ao ny karapanondrony sy ny amin'ny alalana fiverifena total ny karneany zany. Rehefa ao fotsiny ny anarana dia tokony hisitraka an'le izy izy. Amin'ny alatsinainy ho avy izao no tokony hanomboka ny fizarana ny vatsitsinjo andihan'ny faharoa ny eto ambony loha. Misy amin'ireo olona tsy tafiditra anaty lisitra nalazain'ny fokontany fa tsy hisitraka izany no nanambara fa mbola hanao fitaraina ny eny anivon'ny birao Rahampitso. Fa anisan'ny vaovao nisongadina ihany koa ny fahalanin'ny tetibola izay ho ampiasain'ny kômina Antananarivo renivohitra Omaly. Hitombo ny fidiram-bola ny kômina raha jerena ny fiovana ao anatin'izay tetibola ho ampiasaina mandritra ny efa-bolana ho avy izay. Nampiakarina mantsy ny vola izay aloha amin'ireo sehatra samihafa ilana ny kômina ary niteraka tsy fifankazahoana teo amin'ny mpanolotsaina sasany sy ny ben'ny tanàna ny fomba nandaniana io tetibola io Omaly. Tsy noraisina avokoa araka ny fitarainan'ireo mpanolotsaina ny fanitsiana izay nentin'izy ireo teny anivon'ny kômina teny ary ndaoarana ny antsipiriana izay vaovao izay. Nampitomboana ny vola alaina amin'ny mponina araka ny voalaza ao amin'ny tetibola ny CUA izay ho ampiasaina mandritra ny efa-bolana ho avy. Maneho izay ny eo amin'ny sehatry ny fitaterana. Nampiakarina avo roeny ny vola alohan'ireo fiara-pitatitra entana. Raha toa ka iray alina ariary izany dia lasa roa alina ariary. Eo ihany koa ny fampitomboana ny vola alain'ny kômina amin'ny fibatana fiara simba na maty izay lasa roa hetsy ariary. Santionany amin'ireo fampitomboana ny fidiram-bola vaovao ny kômina ireo niteraka resabe teo amin'ny samy mpanolotsaina ny tanàna. Zahay mpanolotsaina dia resy lahatra fa ny kômina mila vola. Fa zahay mpanolotsaina koa resy lahatra ny amin'ny hoe misy raha zaho manokana andresako a hoe misy vola arakaraka ny zavatra misy hoe ny tokony hoe ampiakarana ohatrinona. Atao ohatrinona zay rany isan'ny miady ohatra hoe misy hofatrano zao ty ny tena tiako resahana misy hofatrano a efa tsy sahaza tsony amin'ny zavatra misy amin'izao. Misy hofatranona telo alina ariary tsy telo alina ariary akory ray alina ariary eny misy telo alina ariary nefa vila ohatra ao anatin'ny tetibola. Zany zavatra zany tsy mifanaraka tsony ary zay tena mangataka ny antsinany zany. Fa misy kosa hitanay hoe any amin'ny zavatra tsy tokony angalana vola no ampiakarina ny sanda ohatran'izay resaka droit de circuler zay zao. Zany rehetrarehetra zany zany amin'ny resaka fourrière zao tsy mety zany zay. Misy zavatra tsy voajery tsara sy voadinika zany ao anatin'ilay izy a dia zay zany no zay ny antom-pisianay hoe hijery an'izay lôjika ny zavatra zay eo amin'ny resaka ara-pitantanana sy ara-bola dia nefany zany zay dia tao anatin'izay fivoriana izay dia nitapenam-bava. Maro tamin'ireo mpanolotsaina ny tanàna ihany koa no nitondra fanitsiana tamin'ny tetibola saingy tsy noraisina ny hevitra izy ireo. Raha jerena hoy ny fanazavana ny votoatin'ny tetibola dia fantatra fa maro ny tsy azo tanterahana nefa lany Omaly izany. Isan'izay ny fakana vola raha ikitika na anavaotrano izay anansarotra ny anatanterahana izany. Mitango vola ty amin'ny vahoaka mihitsy ny ben'ny tanàna sy mifanatanteraka ankehitriny fa ny olona mipetraka amin'ny vilan'ny kômina izay
miofa 30,000 ariary 40,000 ariary reny ny mpanakarena zany tsisy mihetsika ary tsisy resaka mihitsy na momba le izy any dossier tsy namena fa ohatra hoe rehefa hanamboatra ny korodinao ianao dia mila mandoko mandoa volana amin'ny kommune misy constitution de dossier rehefa anao amin'ny plafondnao ianao dia misy vola alohany amin'ny kommune constitution de dossier raha ohatra ianao ka andeha hiteraka any aminay CSP ny kommune dia lasa mandoa vola ianao maro dia maro ohatran'izany zany a ny ohatra hoe anao mpabi fotokely ianao enanyany dia mila manao frais de dossier ndraiky koa fa tsy efa mandoa lisan efa na mandoa vola ianao taloha dia zao mbola ampiakarina ndraiky io ny fomba azahoana lalàna momba an'ilay izy misy zavatra pitsopitso ohatran'izany mampalahelo zany a ao anatin'le budget antony tsy ny fidianana azy fa lalinao ilay izy dia mahagaga ilay zavatra misy ko ny mizanatsy nyndrenila misy tany tsy ara-dalàna na boxylisite ohatra dia ravana fa misy tsy ravana anisany nampitaraina ny ankamaroan'ireo mpanolotsaina ny fanatanterahana tetika asa ataony Benitanàna Antananarivo tsy nandalo teo anivon'ny filan-kevitra munisipaly raha mahakasika ity tetibolan'iseho ity kosa indray dia nilaza ireo mpanolotsaina fa nisy hatrany ny tsy fanarahan-dalàna niseho nandritra ny fandaniana izany fa vola mitetina 10 miliara ariary avy amin'ny banky iraisam-pirenena no isany anatanterahana ny tetika asa famadiana ny zaridainana Ambohijatovo ho fitehirizan'ny zava-maniry na parke botanika tetika asa izay tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny tanàna Antananarivo raha araka ny fanazavany eo anivon'ny kommune mba ahafahana misarika mpitsidika sy hikajiana ny tontolo iainana raha araka ity fanazavana manaraka ity anomboka tsy ela ny fanavaozana ny zaridaina Ambohijatovo lasa sehatra maitso isandro lehibe indrindra eto andrenivohitra parke botanika izany hoe tsisy afa-tsy zava-maniry no apetraka eto isandro velo rano nampanantenainy Benitanàna ho tanterahana andritra ny fampirezan-kevina ity tetika asa ity tafiditra ho isandro teboka tsy nankasitrahan'ny mpanolotsaina sasany teo anivon'ny kommune nefa ny findraman'ny fiadidiana an-tanàna vola 10 miliara ariary tany amin'ny banky iraisam-pirenena irosoana amin'ny fanavaozana ankoatra an'izay ihany koa dia misy a ireo findramam-bola izay natao ohatra hoe misy 10 miliara ariary a nindramina amin'ny banque mondiale anaovana zaridaina etsy Ambohijatovo fotsiny le kianja misy amin'izao fotoana izao io zany a dia ho avadika ho lasa zaridaina raha ny fanazavany ny Benitanàna ny atao hoe tanàna mandroso a dia tanàna izay afaka manome ny servisa rehetra amin'ny ara-dalàna ary mamaly ny filana fototry ny mponina ao aminy nefa amin'izao fotoana izao ilay filana fototra mihitsy ny mbola tsy voavaly a dia izay no antony ilazanay hoe tsy maika ireo fotodrafitrasa izay azakazahanareo hosarain'ny lalana natokana ho an'ny mpitsidika ny ilan'ny roa amin'ity zaridaina ity raha ny vinavina ny tetika asa ametrahana toeram-piarambola ao anatiny ary asiana toerana fampidiran-drano ahafahany zava-maniry iroborobo talohan'ny atrehana ny krizy ara-pahasalamana dia nandray ireo mpandraramadinika manolotra fialambony isan-karazany teto amin'ny zaridaina Ambohijatovo maro ihany koa ny fampisehoana efa nandalo teto ary isany ampilazany toerana nefa koatra izay ny nanovana ny anarany ho kianjany demokrasia tamin'ny taona 6 noho ny famoriana hetsika ara-politika teto mitanteraka ny vavady ankehitriny efa mambolana maro izao no tsy nysokatra ho an'ny besiny maro intsony ny zaridaina Ambohijatovo eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray nidina an-dalambe androany ireo mponina any Maorisy entina anehoana ny tsy fankasitrahana izy ireo ny fanapaha-kevitra raisin'ny governemanta any an-toerana ny fitondram-panjakana izay nametraka fehipetra maro mahakasika ny asa fa eo ihany koa ny tsy fandraisana fehipetra manoloana ny fikajiana ny tontolo iainana ary hoary ny fanazavana mahakasika izay ny vondrina ireo teratany morisianina ao Port Louis androany analin'izy ireo naneho ny tsy fankasitrahany tamin'ny mpitondra tsy nisy ny fandraisana an-tanana mahakasika ny fahasimban'ny ranomasina izay miteraka fatiantoka ara ekolojika samy mpitondra solika teo amin'ny 4 arivo taona teo mantsy no nipoaka ka niparitaka atao amin'ny ranomasina sy ny toerany anisan'ny maro mpitsidika ao antoerana tsy hain'ny tanana ireo mponina tao Port Louis
nanampy azy ireo ny diaspora any amin'ny firenekafa toa ny any Suisse, Paris sy ny maro hafa izay nahazo alalana na eo aza ny aretina COVID-19. Tsy ampiaraka ny fitarainan'ireo morisiana ny fandraisana fanapaha-kevitra no hiotrangan'izy io. Efa tapa-bolana izay mitakiny amin'ny tokony ametrapelan'ny Prime Ministra ao an-toerana arak'izany izy ireo izay nampisehoany tamin'ny alalan'ny sora-bavety. Naharitra ela ny fidinana an-dalambe nataon'ireo morisianina tsy anaiky izy ireo raha tsy misy vokany izao fidinana an-dalambe izao. Fa anisan'ny vaovao mafaly ihany koa ity vaovao manaraka ity satria dia hiverina manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ny fijerena sarimihetsika ao amin'ny sinema plaza eny Ampefiloha efa miomana amin'ny fandraisana ireo mpakafy ny mpikarakara raha araka ny fanazavana satria dia tsy maintsy hajaina ny fepetra ara-pahasalamana rehetra avy dia ho arahantsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity ny makasika izay. Hanomboka hiverina amin'ny alatsinainy ho avy izao ny fijerena horonan-tsary mihetsika ao amin'ny sinema plaza eny Ampefiloha. Natao indrindra hanomezana fahafapoan'ny mpanjify izany, saingy tsy maintsy arahina kosa ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra. Mitazona ny gesta parera rehetra amin'ny falanaretina ihany izahay, ny chelmain, ny temperatura eny ambavahady, ny elanelana iray metatra atao anatin'ny aula sy indrindra ny ao anatin'ny efitrano dia efa mametaka ny point de signalisation rehetra izay ho an'ny fiverenan'ny sinema eto amin'ny plaza manomboka amin'ny alatsinainy 31 août. Je 50 ihany aloha ny olona afaka miditra ho atao anaty salle mandritra n'izao falanaretina izao dia efa manaraka ny fepetra rehetra mikasika an'izany izahay eto amin'ny plaza. Mandritra io herinandro avy io araka izany dia ho feno ny fandaharam-potoana ny fijerena horonan-tsarimihetsika ao amin'ny sinema plaza. Toy ny mahazatra manomboka amin'ny 10:00 maraina ka hatramin'ny 7:00 AM. Manomboka amin'ny 10:00 ny sinema ka hatramin'ny 7:00 AM dia ahitantsika ny Comme des Bêtes, ny Bigfoot Family, ny Torrental, ny Irresistible, ny Mulan izay efa faobe amin'ny voamivoaka amin'ny soma mihitsy izy io dia mandefa an'io isika izay eto amin'ny plaza dia misy an'ilay nouveau mouton ihany koa. Afaka jifaina ny an-toerana ny tapakila. Ho an'ireo izay tsy afaka manao izany kosa dia misy ny famandrihan-toerana izay iantsoana ny tompony andraikitra mialoha satria voafetra ho 50 ihany ny toerana. Marina fa efa miomana amin'ny fampanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ny plaza amin'ny fandraisana ireo mpankafy. Dia iny ihany koa no manakatona ny lojite amin'izao alay izao ary dia ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao ho amin'ny rampitso indray veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, Box 15 si Box 37. Tigor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité. Tigor, nous tenons ni le JT. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions.